Ny fampandrosoana indray kosa an'izay rehefoton'ny foto-drafitrasa iarahana miasa amin'ny banky arabo momba ny fampandrosoana na ilay antsontsika hoe hebadea ny ministry ny asa vaventy nandritra ny fitsidihana ifotony ilay asa goavana izay hitanterana eto Madagasikara. Tao anatanjamono tsikaritra fa mandeha araka ny tokony izy ny asa fanamboarana lalana amin'ny refa 4.5 kilometatra ary fefilomy refa 700 metatra no andalana ny fanamboarana ao Sainte-Marie. Nizy malasa teo ny nidina tany toerana nizany fizotry ny asa ny talehan'ny jeneralin'ny banky arabo momba ny fampandrosoana ara-toekarena na ny BADEA. Andriamatoa Abdelaziz Kelif niaraka tamin'ny ministry ny asa vaventy Andriamatoa Roland Ratsiraka. Misy lalana mbola ratsy amin'ny kotesta iny dia mankany Varatra satria zany le vitan'ny BADEA tia les côtes ouest de le aty andrefana zany fa le asana zany tena mbola tsisy mihitsy fa manoloana ny etaeta mivahoaka aloha hatramin'izay nazo ministère nazo hokony fitantarana ministère zay dia nangataka zareo ny lalana mankany hôpitaly mamboarana de rabasoa rabatsara rehefa vita homaly zany le lalana mankany hôpitaly de falibe moa ny olona dia anisan'ny zavatra tsy maintsy mbola otokanana koa io lalana mankany hôpitaly io fa de efa vita izy ao a de financement avatony ministère ihany fa tsy lilaintsika famatsimbola iraisam-pirenena profona amintsika fa mavita zavatra tsika rehefa mikondo efa misala efa miraina. Laza ihany koa fa afa-po amin'ny sotro ny asa ny talehan'ny jeneralin'ny BADEA mpanohana ara-bola ny fanatontosana ny asa mpanamboaran'ny dalana ao Sainte-Marie. Heverina hoy izy fa isy mifiatraika amin'ny vantana ny fiainam-ponina ao Sainte-Marie amin'ny fahavitany ny fotodrafitrasa.